Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo. Ny amin'ity herinandro ity aloha izany no hanombohantsika azy ny mety ho firafitry ny toetr'androntsika izay. Raha ny 3 andro ho avy aloha izany dia manamarika ny toetr'andro eto Madagasikara ny fandalovan'ilay rinorahona ato atsimon'ny Nosy ato. Vokatr'izay moa izany dia mahazo vahana hatrany ny tandrifin-drahona iray kotroka indrindra ny tapak'andro hariva saika manerana ny Nosy izay. Fa manomboka any amin'ny tapany faharoa amin'ny ity herinandro ity ihany dia manomboka miverina mifangaro indray izany ny toetr'androntsika, izany hoe ny tapak'andro maraina dia misy hatrany aloha izany ny tsioka avy any atsimo atsinanana ny aty amin'ny tapany avaratra atsinanana nosy ny ilany atsinanany atitany aty, ny ambiny kosa tsioka malefaka miovaova tsy marin-toerana no mandrafitry ny toetr'andro izany ary vokatra izay moa izany dia misy hatrany ny tandrifin-drahona ho an'ny takariva izany saika amin'ity herinandro ity ihany no ahitana an'izay. Raha ny maripana vao vinavina dia manodidididina ny 15 ka hatramin'ny 26 ny ambany indrindra amin'ity herinandro ity ihany ary manodidididina ny 25 ka hatramin'ny 35 degré ny ambony indrindra izay any amin'ny tapany atsimon'ny nosy moa izany misy an'izay 35 degré izay ary ny 25 dia vinavinaina mitoetra aty amin'ny afovoan-tanin'i Madagasikara aty izany. Raha hidirantsika amin'ny antsipiriany amin'izay ary ny toetr'androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy aloha izany dia misy ny orana tandrivindrahona vao maraina aty amin'ny faritra atsimo atsinanana sy ny morontsiraky ny Taolagnaro any, mandrahona ny andro ny aty amin'ny faritr'i Boeny, Melaky ary ny aty amin'ny ilany andrefan'ny faritry ny Bongolava sy ny any Betsiboka izay mety misy tandrivindrahona vao maraina moa izany amin'ireo faritra sasasasany amin'ny ireo. Ny ambiny kosa saika maimaina ny andro na dia somary ho lalovan-drahona ihany ny aty amin'ny ilany avaratra atsinanan'ny Nosy sy ny aty amin'ny tapany atsimon'ny afovoan-tany aty. Raha ny ampitso tolakandro dia misy ny tandrifin-drahona saika arahin-kotroka moa izany izay amin'ny ankapobeny ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany miitatra hatraty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy aty. Ny maina izany ho an'ny morontsiraka andrefana iray manontolo iny, ny aty amin'ny Tapany avaratra atsinanan'ny Nosy ihany koa mandrahona ny andro ho an'izay rahampitso takariva izay. Ny maripana vao vinavina ao anatin'izay dia manodidina ny 15 ka hatramin'ny 18 raha ny ambany indrindra ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka kosa amin'ny ankapobeny dia eo amin'ny 23 ka hatramin'ny 25 degré celsius ny maripana vao vinavina ao anatin'izay. Ny mafana indrindra aloha izany any amin'ny Tapany avaratra atsinanana no ahitana an'izay ho an'ny rahampitso izay. Ho an'ny andron'ny alarobia dia mitohy hatrany aloha izany izay rotsak'orana izay fa manomboka somary miverina maimaina kely indray ny aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy aty, ny aty amin'ny ilany avaratra atsinanana ihany koa dia maina hatrany aloha izany ny andro ary ny any amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy torak'izay ihany koa. Ny tandrifin-drahona iray kotroka izany dia vinavinaina mitoetra hatrany amina faritra maro ny maripana vao vinavina ho an'izay andron'ny alarobia izay dia misy fiakarana kely aloha ny ambany indrindra ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany satria dia misy hatrany amin'ny 16 ka hatramin'ny 19 degré celsius. Ny morontsiraka ihany koa raha ny ambany indrindra izay hatrany dia miakatra hatrany satria dia miakatra hatreo amin'ny 25 degré raha ny aty amin'ny Ilany avaratra andrefan'ny Nosy iray manontolo aty ny mafana indrindra hitantsika aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy amin'izay andron'ny alarobia izay. Mahatratra hatrany amin'ny 34 degré celsius ny maripana vao vinavina amin'izay andro izay hatrany. Raha ny andron'ny alakamisy ary dia somary miverina maimaina raha ny aty amin'ny tapany atsimo izay miitatra tsikelikely aty amin'ny atitany moa izany izay fa saika aty amin'ny Faritry ny Analamanga, Vakinakaratra, Itasy, Bongolava ary miitatra hatraty amin'ny amorontsiraka atsinanana aty ny orana tandrivindrahona mety arahi-kotroka. Ny any amin'ny tapany avaratra moa izany mitohy hatrany izay rotsak'orana izay. Ny aty amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy ihany koa dia maimaina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny aty amin'ny ilany atsimo atsinanana moa izany miverina maina tanteraka ny andro amin'izay alakamisy izay. Raha ny maripana vao vinavina mifanaraka amin'izay dia eo amin'ny 16 ka hatramin'ny 19 hatrany aloha raha ny aty amin'ny afovoan-tany fa ny ambony indrindra kosa raha ny aty amin'ny amorontsiraka atsinanana dia misy fidinana izay maripana ambony indrindra izay. Ny aty amin'ny ilany andrefan'ny nosy moa izany mafana hatrany ny andro amin'ny ankapobeny satria dia 32 ka hatramin'ny 34 degré celsius ny maripana vao vinavina amin'izay alakamisy izay. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro ary manasa anao hatrany hanaraka izany veloma tompoko.